Manaona daholo eo mpanomanana ny Miss Diaspora Malagasy zany tsika miaraka amin'ny Dera France. Manahoana dia efa miaravatsika ny association Dera France amin'ny mikarakara ny Miss Diaspora Malagasy. Izao ny présidente ny association dia mivoreto zahay efatra menada zany manomana izany. Rehefa miarabantsika rehetra sa moa zany nodody anatin'ny association Dera France. Manahoana daholo eo zahay maly eo ianarako dia zany ny mpitakambola ao amin'ny association Dera France. Eny tompoka aiza ho aiza moa zao tsika mifanomanana azy ity. Asa izy no andray anjara fitenenana. Efa mandroso dia mandroso tokoa tsika izao dia efa misy ny candidat dia misaotra tsika zay soratra anarana dia misaotra tsika amin'izay efa anisan'ny j'aime sy zay efa zava-dehibe re sy manaparitaka ny amin'ny Facebook ihany koa dia mbola manasa tsika manentana tsika amin'izany rehetrarehetra zany amin'ny zavatra atao zany. Misy ketrika hafa ve ampiarahanareo aminazy ity hanetsena ny olona? Misy fetsy hafa kokoa karakarainay atao mpikarakarana mihitsy zao zay dia en plus ny défilé io zany dia mikarakara tombola zay. Tombola zay vola rehetrarehetra azo amin'ny tombola io zany dia hoarotsaka amin'ny compte Dera France entiny anampiana anazy amin'ny projet zay ataony. Tsara marihana fa ty tombola ty zany dia 2 € ny prix-any dia manasa tsika rehetrarehetra andray anjara mba anohanany association Dera France amin'ny tany zany projet an'izany. Inona ka iny mety azo amin'ilay tombola? Ny anapiko anazy angamba dia ny hoe tombola zay 2 € fotsiny vidiny kanefa dia ahafahanareo mandeha amin'izay toerana tianareo andehanana zany hoe voyage aller retour le izy tsy voafetra na aiza fa dia anjaranareo no misafidy raha ohatra ka nareo no tsara vitana zany na ianao moa zany angamba marimarina kokoa. Dia arak'izao hitanareo zao dia efa ato anatin'ny fiomanana tanteraka mihitsy na dia atao anatin'ny fialan-tsasatra ary tika ny andro weekend no mahadoto raha teo fa dia mana tena fahatongavantsika maro be sy ireto tovovavy malagasy soratra anarana dia amin'ny 13 octobre ny fotoana re. Za aloha anjara fitenenana ny zavatra teneniko antsika dia zao mety ivelona rehefa mikarakara hetsika ohatr'izao dia mifandrombona daholo ny rehetrarehetra. Dia reo rehefa misy France reny misy hoe avy amin'ny entreprise zao avy amin'ny orinasa zao dia nanome zao fa tsy hoe miketrika fotsiny le olona dia tsy mifanampy zany ka zay tombola 2 € ahafahantsika mandeha naiza zay zany izy tomana saitsika tonga hafa mividy aza misalasala za raha mba misy manana initiative ohatr'izao mila toana faharoa manarakarakarahan'izany province enina na Madagascar mandray anjara aminazy ity. Région 22. Région 22. Oui. Région 22 zafady. Région 22 dia tsika zany région 23 satria misy ny région 24 dia la réunion koa zany hoe fandrimbonasany rehetra izy ity ary zay no tokony hoendritsika malagasy zay antony koa anohanako amin'izareo satria ny gasy zany dia tsy solidaire loatra tsika tsy cohérent loatra ka ity hetsika ity zany dia anisany ankiray hiderana satria mba mampitambatra ny gasy rehetrarehetra zay zany anisany hoe herin'ny hetsika ankiray ka miangaviny rehetrarehetra zany mba hanohana azy ity. Antsoavo atsika malagasy aty andafindrika aty France zany mba hiara-hiasa tsika na association na orinasa na olon-tsotra dia vonona foana izahay association Dera France mandray antsika amin'ny fanomanana ity Miss Diaspora Malagasy ity satria atsika rehetra io koa tongava maro ary 13 octobre no daty anaovantsika ny élection dia ny tombola efa mivarotra ihany koa zay 2 € ahafahantsika averiko indray io ahafahantsika aloha primordial aloha zany Madagasikara fa afaka mandeha amin'ny choix hafa ihany koa tsika satria Madagasikara ny firenentsika fa raha misy olona hafa moa te hividy te handeha ho any amin'ny toeran-kafa dia tsy manino izy zany dia izay ary fa dia manantena antsika ary miandry antsika tsirairay avy Madagasikara veloma daholo veloma daholo.